fali tokoa zahay jesosy kristy tompo rahambolanaanaam'nyaotaona zao na dea ratsy tokoa ny andro satria mfofofo ny rivotra dia tsy avelanao ho matyantoka zahay amin'ny teninao fa haheno indrindra ny fampianarana makasika ny fanjakan'ny lanitra zay tena zava-dehibe tokoa ao amn'ny filazantsara zay nosoratany maty io indrindraindrindra misaotranao zahay jesosy fa manome fomba hatrany ianao ahafahanay mahafantatra ny sitramponao ary ianao koa no mahalala ny fomba hanatanterahanay zany sitramponao izany jesosy mialala ny fanaynao y masina hitoetra sy hiasa feno aminay tsirairay avy zay manatrika ami'izao fotoana izao misaotra ihany koa naminanekeny mpanomponao handray ianao jesosy amyity tokatrano ity ary de tononina ao anatin' zany tokatrano zany ny fiadananao jesosy kristy ianao no hitoetra ianao no hanamboatra ny zavatra rehetra ary hanome ihany koa jesosy io fifantohana feny ho anay ahalala zay tyanao ambara aminay ko mitenena ry ianao jesosy araka ny fomba fanaonao fa efavonnatokoazahayihainanaoamiizao asaboatsy olakndro iaonanaanaojesosy kristy tompo velonavyany nazaretnao mtanyanyvavak zanamdtayk androanydiaao amin'ny filazantsara arakany matio toko fahatelo ambin'ny folo ny andinny faha fito ambe fapolo ka hatramin'ny andinny faha raika ambi dimampolo mathio toko faha telo ambin'ny folo ny andini'ny faha fito ambeefapolo ka atramin'ny andininy faha dimy ambiefapolo mathio toko faha telo ambiny folo ny andininy faha fito ambeefapolo ary hajanotsika izany rehefa tonga ao amin'ny andininy faha raiky ambo dimympolo rehefa hitantsika izany dia hovakina amin'ny anaran' jesosy ary koa ny fanjakany lanitra dia tahaka ny harato tarihina izay nalatsaka atao amin'ny ranomasina ka nahavory ny samy hafa karazana rehetra ary rehefa feno izany dea notarihiny hoeny an-tanety dia napetraka ny olona ka ny fantina ny tsara hatao ny ao ankarona fa ny ratsy nariany dia tahaky izany no hatao amn'ny fahatamperoany zao tontolo izao hivoakany anjely ka hanavaka ny ratsy fanahy hisaraky amin'ny marina dia hatsipiny any amn'ny fandorona lehibe mirehetra afo izy any no hisiny fitomanina sy ny fikotroan'ny fi efa hazonareo va izany rehetra izany hoy i reo taminy eny amen ry ray masinao manamasinanay amn'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana amen ivony filazantsara nosoratany jesosy kristy tompo ny mahakasika ny fanjakan'ny lanitra ary miavaka tanteraka ny filazantsara araka ny matio satria saika manambara izany fanjakany lanitra izany ny ankamaroa ny teny izay ao anatiny raha tsy hilaza itsika fa ny mahakasika ny tori tenyteny an-tendrombohitra ao amin'ny tokofaadimy hatra amin'ny tokofafito dia mametraka ireo fepetra sy si fombafomba hatao mba hahazoana sy si hiainana amin'izany fanjakany lanitra izany raha mijery manokana iany koa isika nyany toko fahatelo ambin'ny folo dia tena miompana amin'izany fanjakany lanitra izany no ambara ny jesosy ao ary ity anjarantsika androany ity dia misy ny fanoharana ny amin'izany fanjakany lanitra izany ihany koa ka dia tsara ny hahalalàtsika izany ny handinindinihantsika ny mahakasikazy ary raha jerentsika tsara eo amin'ny andiny'ny fara ny anjarantsika fa araiky amoimapolo dia nametra mpantanina i jesosy hoe azonareo tsara ve ny tiana hambara zany hoe raha tsy azony retom-pianatra ireto nytiany jesosy hambara dia naveriny indray amin'ny fomba hafa mba tena hifantoka ao am-pony izy reo ny tiany hambara so ihany moa fa nanaiky reto m-pianatra reto nilaza eny zany hoe azon'izy reo ny mombamomban'izany fanjakany lanitraizany nyfanirina ihany koa ary ny vavaka atao enganyey fanay masina no hiaraiasa am'zany de ny mba ahazoatsika tara tsy rairay avokoa ny tiany jesosy abara makasika zany fanjakany lanitrazany ka tsy ny hahalala ntsika ahany no zava-dehibe fa ny handraisantsika indrindraindrindra fanapahkevitra ny hoe vonona ny amin'izany fanjakan'ny lanitra izany ve isika sa mbola manana amin'ny fiisehosehona ny amin'izao tontolo izao ka dia fanoharana ara no nataony jesosy eto he ty fanoharana ity dia saika mitovy hany amin'ny fanoharana zay nataony teo aloha ny ao amin'ny andininy faefatra amboroapolo ka hatramin'ny andinyny fattelopolo mahakasika ny Uh, i mpanipy uh, vary tany am'y tany mbary de anisy ny tsiparifary sy ny vary zany hoe mitovy ihany na veriny jesosy amin'ny fomba hafa ihany koa ny fanazavana ny fanjakan'ny lanitra am'y ty anjaratsika ka ny anjarantsika eto zany dia ireo mpanarato indray nentiny nitondrana ny ni fanoharana fatantsika tsara fa ireo mpianatry i jesosy voalohany zay nofi diny hanao ny asa miarak' aminy misiona mandritra ny telo taona dia mpanarato i simona petera sy ny raha laha ny andre ary i jakoba sy jaona zanaky i zebedio dia samy mpanarato maty anina io zany no amelomana izy ro ny vady amanjanany sy ny fianakaviany ny resaka fanaratona koa dia mendrika tokoa zany ny fanoharana raha mahakasika izay asa tena hainy izy reo sy fantany izany no nentiny jesosy nanazava izany fantatsika tsara tokoa fa rehefa hazavaina ny zavatra hazavaina amin'ny zavatra zay fantatra ao sy iainanao dia tena mora azo raisina tokoa izy amin'izay fotoana izay satria iainanao lay izy ary fantatra ao ny tiany hambara eto koa dia nanao karazana fanoharanary jesosy ny mahakasika nylay a fomba fanaratoana ity fomba fanarat misy karazanny efatra ny fomba fanaratoana tamin'izany andro zany fa ny am'ty zay anjarantsika ity zany dia ila olona maromaro no miara miasa manimpy ny harato any ambany any dia misy vato mitazona ny any ambany ko dia i rehefa alaina am'izay lay harato ngezabe zay tena metatra lavalava maromaro dia maafaoka trondro karaza trondro maro samy hafa no voasintona ety ambony ka azo raisina dia fantinina hanjarantsika am'izay zany misafidy manao cri de soi mifantina ireo trondro reo satria fantatsika tsara fa am'izany fotoana zany dia misy ny trondro izay tsy azo hanina ho any reto jiosy reto zany araky ny tany amle viticousy dia ireo karazana trondro zay tsy misy ny ekay ilay ilay marokoroko ty amy sisiny tya raha tsy misy any reny ny trondro re, dia tsy azo hanina ho any jiosy atao hoe tsy uh, halalna zany ho any islamo ary kasera kosa ho anyizy reo jiosy reo ireny zany de tsy azo hohanina ka dia averina atsipy any a ambany ranomasina any ny ataony reo mpanarato zany rehefa azo ny trondro apa- apetraka eo ambony eo a dia mifantina am'izay izy reo ze trondro azo amidy tsy azo hanina reny asitaka any amin'ny harona hafa fa ny sasany kosa izay ataotsy hoe tsy casera zany a dia averina any an-dranomasiny any satria sady tsy azo amidy reny ny tsy azo hanina dia tahaky zay zany ny fanoharana nataony jesosy tsy nilana nazava i jesosy ny momba ni reo fa fantatry retompianatra reto tsara ny mahakasika an'izany hoe karazana trondro izay tsy azo hanina sy tsy azo amidy izany ko dia nazava amin'izy reo ny fanazavany jesosy ny mahakasika an'izay a fanjakany lanitra izany dia ho antsika iany koa zany dia taapahaky izay no fomba entina hanazavana ny mahakasika ny fanjakanlantra ny fanjakany lanitra dia misy teny alefany jesosy sy andriamanitra ray amin'izao tontolo izao zay zany zay le trondro karazana trondro maro samy hafa izany hoe ny olona rehetra ety ambonin'ny tany ryhavana dia tsy misy afaka hiala hanao hoe aha ah, zaho de tsy nahalala anyizany baiboly zany zaho de tsy mahafantatra n'izany jesosy izany samy mahalala anio avokoa misy fomba maromaro nampiasainy jesosy mba hahatonga ny olona hahafantatra ny mahakasika ny fiainanyizany fanjakany lanitra izany ny olona izay milaza hoe aa ny baiboly de am'y teny frantsay fotsiny ohatra misy ny baiboly am'y teny gasy raha misy ndray milaza aa ny malagasy officialy tsy de manavanana anay fa ny fiteny paritra ny tena mety amiko dia izao efa misy ny karazana baiboly am'y fiteny paritra ho andreo ho an'reo jamba de fa misy ny baiboly natokana ho azy amy teny brayl ho an'ro marenna de fa fantatsika tsara faefa misy pastoura ary ny ao amitsika ao amn'ny louterana izay natokana manao ny tory teny ho any reny marenina ireny misy hany koa azo antoka zany fa manana ny baiboli ny hany koa ireni marenina y reny ny karazan'olona isankarazany dia tsy misy zany tsy hahafantatra fa misy zany baiboly zany ary misy zany jesosy izany raha mahita ny fiangonana ny olona mandalo am'zany fiangonana zany de tsy ilaza izy hoe aha barany ao na inona ny ataony olona ao fantany zany fa olona mivavaka ary zany fiangonana zany misy an'ilay la croi de fantatra fa olona mivavaka ary zany jesosy izany no ivavahany izy reo ao anatiny zany ny olona tsirairay avy de mahalala zany fa misy ny baiboly misy zany jesosy zany misy zany andriamanitra izany ary nylaza i jesosy oe aza raha tsy mino ianao raha tsy hino ahy ianao dia minoa ihany ny amin'ny asa izany atao zany hoe izao tontolo zao raha ilaza lay olo ate aho zaho tsy mihina an'izany andriamanitra zany dia izao minoa ihany ara fa inona ny naha tonga zao zavatra tsara ety an-tany izao ny création zay tena tsara merveilleux sy tena mahafinaritra tokoa de tsy maintsy nisy nanamboatra io de fantatra ao zany fa matoa tsara izao tontolo izao matoa anao ma mi, migoka ny soa amin'izao tontolo izao dea misy nanamboatra nisy antony io dea anjaranya am'izay fotoana zay rehefa tonga zany ny fanjakany lanitra za refa tonga ny fitsarana amin'ny farany de tsy misy olona iray afaka hiseho na hilaza hoe aha tsy naheno an'izany jesosy zany aho tamin'ny ainako tety an-tany na hilaza hoe aa tsy mbola nahita an'izany baibouly zany aho amin'ny hotely rehetra any any amerika dea misy baibouly mipetraka ao anjarany tsirairay no mijery hoe hamaky an'ity ve aho sa tsy hamaky sa zavatra hafa no ataoko zany hoe tsy excuse zany ny filazana hoe tsy mahalala ny mahakasiky an'izany jesosy zany aho tsy excuse zany tsy mipetraka mihitsy zay zavatra izay fa efa natao daholo ny fomba rehetra rehetra hahalalann'ny olona ami'zao tontolo ho zao ny mahakasika ny momba ny jesosy sy andriamanitra rayntsika fantatry ny olona zany fantatry ny islamy io jesosy io lazay indrizareo fa mpaminany aminy zany amin'ny islamy de mpaminany i jesosy amin'ny amin'ny jiosy kosa i jesosy dia tsy mesia aminy fa karazana mpaminany hany koa na dia teneniny am'y fomba ratsy tenenina amin'ny fiteny ratsy arah fa izareo dia manaiky fa misy zany jesosy zany saingy tsy mino azy hoe hahavita hozanak'andriamanitro zany jesosy zany sahala amy ny fiangonana maro sakarazany karazampiangonana zany dea mahalala fa misy zany jesosy zany fa anjarany no mino anjarany no mandray anjarany no misafidy hoe aa hanaiky ve aho sa hino ve aho sa hanatanteraka ny sitrapoly ve aho anjarany tsirairay no mieritreritra an'izay dia rehefa mahafantatra ary ny olona rehetra rehetra zay lay karazana trondro any ambany any de rehefa m farany de hangonona avokoa ny karazana trondro rehetra rehetra zay nisy tety an-tany zay le fitsarana farany rehfa tonga zany ny fitsarana farany dia samy hapetraka hijeryny tsirairay eo zany ntsirairay hahita ny filma ny fiainany n tsirairay avy hifanesy eo ny filma ny fiainany hoe nanahoana no fomba nandaniany ny taona ny tety an-tany mo ave natokany hahalalana sy anatanterahna ny sitrampony jesosy izany andro na tokany namena azy tetian-tany zany sa nanao ny dany ny kibony izy nanao nyaina am'ny fiainan'izao tontolo izao izy ny nananao zay sitrampony rehetra azony tanteraina ny amn'ny fiainan'izao tontolo izao dia mananatra antsika jesosy ny amzany fanjakany lanitra izany ryhavana hoe misy de misy tokoa zany fanjakany lanitra zany arydia ny anjely no hanavaka eo zay trondro azo amidy zay trondro tsara sy ny trondro ratsy ka hatsipy any amn'ny helo afo dia hanavaka anjarany ireo zany no mametraka am'izay dia mampisaina antsika izany mampieritreritra antsika izany n hoe ilay sivampolo taona maximum roapolo abozato tona mo no napetraka tany amy nanomboka teo amin'ny noa hoe ny olona olombelonay ray de tsy afaka tsy mihohatra intsony ny roapolo ambozato taona no fahavelomany ety an tany raha atao ntsika hoe roapolo ambozato tana zany izaya no natokanao ohatra hiainana amin'ny fiainana izao tontolo izao dia izao efa azonao zay anjara roapolo ambozato tona zay any amin'ny helo hafo ny manaraka no hamitanao ny ambiny fa ho an'izay kosa natahotra ny mombamomban'izany jesosy izany ka natateraka ny sitrampony dia izao hiaina mandrakizay mandrakzay zany hoe raha dinihana zany de zao roaapolo ambozatotaona atakalo amin'ny un milliard dannés ohatra zay tsy hita pisipesenna tsy misy mandrak'zay mandrakzay hiaina mandrakzay mandrakzay madrakzay mandrakzay ve sa hanatanteraka nlay roapoloabozato taona hihanararaoatra hiliba am'lay roaolo abozato taona ianao de av eo any amin'ny helo afo no hanohizanao hamarananao sanatria ny mandrak'zay mandrakzay io zany no tena fampianarana goavana tia ny jesosy ho azo ny reto mpianatra ireta ireto mpianatra ireto no ampianaranyi jesosy ary raha hetrirentsika hoe karazana fanoharana roa amity toko fahatelo ambin'ny folo ity de karazana fanoharana roa nataony jesosy mba tena ho azony tsara izany fanahzavaa ary mbola nanontaniny azonareo ve izany zavatra izany sa mbola manjavojavo sa tena tsy azonareo tsara zany hoe lay enjeu lay en jeu ntian' jesosy tena hifantoka am reto mpianatra sy amitsika tsirayray avy ryhavana amizao fotana izao mandiny tena isika misaintsaina isika hoe ahona moa ny fomba hametrahako ty fiainako ity ahona ny fomba hitondrako izany fiainako izany fa tsy maintsy misy ny fitsarana any amy farany tsy maintsy misy ny fitsarana any amy farantsy maintsy havahana ny trondro tsara sy nytrondro zay ratsy ny ratsy fanahy de tsy maintsy havahana ary tsy maintsy hofaizina satria iandriamanitra ho itsika dia marina sy masina tsy mba manao tsy marina zany andriamanitra izany ary zany namelany antsika tsirairay avy hanana ny safidyntsika hoe aizanyitondrako ny fiainako mba tsy ho izy no hamenatsiny hoe ah noterekone nareo nataoko amzaone azo nataoney manao an'zany sainy nameny an'izay safidy zay sika nameny an'izay safidy zay hoe isafidy sahla amin'ny clase de terminal asika hanalabaka dea mena safidy zany tsika hoe afaka mingitrika anao tsy maninona afaka tsy mitonga anao any ampianarana afa azonao atao tsara ny tsy tonga any ampianarana fa zao rehefa tonga ny fanadinana amny farany dea izao raha tsy tonga enao mingitrika anao tsy tonga foana tamin'ny fafafianarana de zao tsy afaka baka anao tsy mahazo diplôma fa ireo zay ny lofo kosa na mangatsika ny andro na avy ny orana na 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 feno rivotra mifofofo aza dia izao mandea izy midodododo manontany te halala inona ny sitramponinao jesosy eo rehefa tsy tsy afaka izy mamaky baiboly satria maro niasa ataony ety an-tany tsy maintsy mamelona ny vady aman-janaka mikarakara ny tokatraro sy nisisa sy nisisa de mba izao zao nataony hoe aa mba afaka mihainytoroteny aho amin'ny asa botsy tolakandro de mba atokako zany fotoana kely azoko izany mba hihainoana ny tenin'andriamanitra ary de izao ampianariny jesosy antsika izaho lay izy mahalala ny tsitrampony nyandriamanitra isika mahalala ny tia ny jesosy hambara isika hoe misy tandremo ny amin'ny fiainana ry mpianatra malala tandremo fa misy ny fitsarana ny ami'ny farany havahana ny tsara sy ny ratsy ary manaova miezaha mitadiava mivavaha ny mba ho isany reo zay marina izay ho fantinina ka hiaraka mitoetra amin'ni jesosy kristy ny zavatra mitrangakoa mantsy am'izao fotoana zao de izao tsy de ambara intsony zany hoe helo afo zany ary raha mandinika ianareo am'y karazana baiboly hafa sasatsasany dia nesorona mihitsy lay teny hoe helo helo afo inona ny antony mba hahatongany olona tsy ihanotasatria mm. rehefampatahoronao ny olona dia inona no itranga matahotra izy de tsytsy mety hanao an'lay zavatra sala mitsika tamin'y confinement izay tsy manao masika dia pénalizena cent trente cinq euro mazava ho azy fa tsy te handohany zany vola lafo zany tsika de mitandrina rehefa mivoakaany trano de misavasavaposy aloha a so de adiniko ny maskako a raha natao hoe zay tsy mitondra zay tsy mitondra maska de ampitandremana fotsiny hoeatandrem fa manaraky anao raha mbola tsy mitondra de mety ho bedy a dia mazava ho azy fa maro ny olona tsy hivaki loha amzany naha dia tsy matahotra tsala amzany no atao ny zao tontolo izao ny satana manetraka ny olona mba tsy hatahotra an'zany helo afo zany dia atao zay tsy hisiany io any amy baiboly mba tsy hahatonga ny olona salasala hanopo satria mieritreritra zany andriamanitra izany andriamanitra tia tiao tia olona izany ve de hametraka zany helo afo zany tsy ampalahelo azy hoe ny olona ho may aho anatin' zany helo afo zany aoka hitandrina isika ravana fa raha jerenntsika n ao anatiny ity baiboly ity dia maro ny helo afo maro ny teniny jesosy misy manambara izazy ary raha tsy hijery isika ohatra ny ao amin'ny matio toko faha ze hitako roa amby roapolo andinyny fahatelo ambin'ny folo mathio vingtdeux uh, treize ohatra toko fa roa ambo roapolo ny andinyny fahatelo ambin'ny folo zay mivaky toy zao amiynanarany jesosy ary dia hoy ny mpanjaka tamin'ny mpanompony afatoro ny tongony aman-tanany dia rio any amin'ny maizina any velany izy any no hiso ny fotomanina syy mifikotroanify tanare ao anatiny raha ijery ihany koa tsika ao amy matio ihany matio toko fahafolo andinyny fahavalo ambo roapolo matio toko fahafolo ny andiny ny fahavalo ambo roapolo de zaho mivoavak eo amin'ny anarany jesosy ary aza matahotra izay mamonony tena nefa tsy mahay mamono ny fanahy fa aleo matahotra izay mahay mahavery ny fanahy sy ny tena ao amin'ny helo <muches> zandry davana no teny sitantsika sy azontsika ao anatin'ny baiboly aoka isika hitandrina ary hiambona lalandava fa jesosy de tsy mba mandainga ary manao ny marina izy nanao sorona ny ainy tytety an-tany ho ahi sy ho anao izy sitrany jesosy tokoa ny hahavotra asika tsirairay avy mba hiaramiaina aminy any amin'izany fiainana mandrak'zay zany any am'y fanjakan'ny lanitra ary zany nanaovany sorona ny tenany nahafaty azy zanak'andriamanitra nanaiky ho tevatevaina ary raha mamaky isika ny amin'ny afarahany jesosy de tena malahely misy namely teha mainy izy haraha tena zanak'andriamanitra ianao dia vinavinao hoe izany namelo teha mainanao izany nahazo any jesosy ryhavana nyhomezana nyhomezany izy a raha anao ny tena zanak'andriamanitra de ataovy ary ataovy ze hahavitra anao hiala amin'io a hazo fijalina io izany no fiainanya ity ambonin'ny taty manevateva manambany manambanimbany ary ny filazana ntsika kristiana moa de lazaina hoe olona tsy de lasa lavitra amin'ny fanadihadina tsy raionel fa mino ny zavatra tsy misy mino ny zavatra tsy hita maso diafiainan'izao tontolo zao zany fa isika kosa izay mahazo zao fampianarana izao dia mila mitandrona mila mikaro ka izany fiainana mandrak'zay izany satria tsy mandainga ny teny ambaran'ity baiboly ity tena voa marina avokoa ny zavatra ao anatiny baiboly io ary raha misy milaza hoe ah misy contradiction ao anatin' ty baiboly ity misy manoratra boky mihitsy mireleve any zany de rehefa dinignana rehefa ambarany sasany dia izaho satria izya tsy manaraka nylay contexte misy contexte dia misy any alohaloha any misy anyarindrina any a tokony ampifanarahina am'le izy tsy azony olona tsara le izy am'izay fotoana zay fa izy de faaly ny handrebareba sy hikritika fotsiny fa ny zava misy dea izao tena coérent ny ao anatiny ty baibouly ity ary tena mendrika sy natolotra ho any fino antsika izy tynyhe tsy boky tantara e tsy tantara ny baiboly ka atao hoe tsy maintsy ho preci hoe a quelque minute près <muchas> na a quelque seconde près de tsy maintsy zaho no mitranga tsy boky tantara ity fa boky hampitoetra ny fino antsika hahalalantsika ny sitrapon'andriamanitra ary mitalaza ny mombany jesosy hatrany amy testamenta taloha ka hatrany am'y testamenta vaovao raha ny zavatra nijerek tate orindrina ty zany de na ny jiosyara am'izao fotoana izao dia convaincu fa tsy ho avy intsony la ilay messia zay efanrahteny rehefa nataony calcule rehetrarehetra dia aminyio fotoana nahafaty an'i jesosy io a quelque trente anées avant na trente anées après no tena tokony hahatongavan'lay messia rehefa nataony calcule mombany faminaniany daniela sy ny ezekiela sy ny isaia syny sia ny mpaminany tany aloha tal zany rehefa nydinidinihana di amin'io periode nahatongavan' jesosy io mihitsy ny tena hatongava an'lay messia ny raha tendry zareo satria tsy nanaikan' jesosy izy reo tsy nanaika an' jesosy zay tonga hanavitra satria israely aloha izay no mission voalohany jesosy fitatsika zany tany ami'ny tantarany israely aloha Israel. Israel. no Israel. hovonjena dia atia o arina manaraka ny firenena jentilisa tahaka atsika fa ny israely tsy nanaiky nanda ary namono an'lay mesia ara no tena nataon'izy reo dia ny raha tevan'izy reo zay zavatra zay zay n mahatonga raha jerentsika tsara raha mijery ny tantarany tantaranyisraely tsika dia ataona maromaro tatia orinany jesosy dia maro reo niseho hoe izaho no mesia izaho no mesia maromaro izy reo misy efatra nadimyna enina tatya folo taona na roapolo taona tatyaao rinany nahafatesany jesosy satria fantatry izy reo fa amin'io ah, periode io no tonga ilay mesia ho antsika kosa izay efa nahazo zany fahazavana izany aoka isika tsy hiverona intsony any am'ilaya ah, maizina satria ny maizina dea mitondra any amin'ny helo afo mitondra any am'laya devoly zay fahavalo efa resy efa resi ny devoly efa fatany zany zay no mission mission koa de ny hitarikyny olona ho very miarak'aminy ka dia maro ny olona miroboka am'izany mandeha makany satria mieritreritra ny lay folo taona roapolo taona monja anyny hoe izany mieritreretiny fa tsy mba misainany hoe raha mba miezaka kely fotsiny aho mandritran'izay folo taona zay mandritran' zay roapolo taona zay raha mba manao ny sitrampony jesosy aho anatiny io tsy zavatra betsaka no angatahiny tsy hoe akory hoe manaka nanao izy tsy hanao ny fiainana fa matoky kosa mijery ny baiboly ary manaraka zay sitrapony miezaka mahalala ny sitrapony dia mahazo zany fiainana mandrak'zay zany mbola nantany antsika ary mm -hmm. i jesosy am'izao fotona izao ryhavana azonao ve zany tiany hambara izany tena ao am-ponao tokoa ve fa ny fanjakany lanitra dia misy mm -hmm. ary misy nytrondro tsara mm -hmm. ary misy nytrondro ratsy mm -hmm. havahana ireo ka nitrondro tsara dia hiara-miaina mm -hmm. amin'ny jesosy kristy raha hatr'zay hatr' zay amin'izany fanjakany lanitra izany tsy misy ny tomany tsy misy ny aretina tsy misy ny fijalina fa tena fiadanana ary fiderana an'andriamanitra many mitolo no atao any na ny lafi ny faharoa a nanao ny ratsy ianao tsy nanaraka ny sitrampony ianao tsy nino fa nizany jesosy izany ianao de izao any amin'ny helo afo no toerana hametrahana izay ratsy fanahy zay ny helo afo dia misy aoka asika tsy ho very tsy ho vofitaka ny amin'zao tontolo izao izay manambanimbany izay manribariba manao hoe tsy misy zany zany i helo afo zany fa andao hiaraka isotro andao hiaraka hanao zay dany ny kibotsika ami'ny fiainana tsy amitsika zany ryhavana fa isika kosa mahalala ny sitrampony de fa nanaiky eo anatan'andramanitra fa aaaazay sitraapony zanydiaoanadriamanita irerytsy jesosy kristy tompoanenyoninahitaamao so, zahay jesosy azayfampianarana amenao anay zany tena zava-dehibe aminao tokoa ny fanjakany lanitra satria dia ny ambety ndresaka ao amin'ny filazantsara <laughs> masina araka ny mateo de asaika miompana be ami'izany fanjakany lanitra izany izany no ampanantenainao an'izay rehetra vonona ny hanaraka anao jesosy de ny hiara miaina aminao ny amin'ny fiainana mandrakzay hiara sambatra satria ianao de andriamanitra tsy tiatena fa andriamanitra tia ny olona rehetra eny na ny mpanota tahaka anay aza dia tianao ho avitra ka mbola iresahnao amin'izao fotoana izao na aminay zay manantona na amin'izay mihaino ndray andro any izao teninao izao jesosy dia mazava ny fanazavana mazava ny teny ary mbola naverinao ny fanontanena aminay amin'izao fotoana izao ka dia eny noatolotra ianao jesosy azonay ny tianao o ambara mpanjara anay tsyrairay avy no mandinika mahalala zay tokony hatao fa mangataka nahnao masinyzahay hitoetra sy apianatra anayhatany ary indrindra jesosy io hanoro lalana anay ary zany teninao zany anenohitoetra sy harahinaymandra pialany fofonainay jesosy io ka hiaahanay hahita tavanao amzany fiainana zay any amyfanjakany lanitrayzanyk manaranao jesosy kristy tompo velona fiananazareta na ame trahna izany vavaka izany amen